Andriamanitra ny mpandresy. Mandresy ny impossible, miara-mifaly, miara-miravoravo, antsika miara-mandresy, isika miara-mandresy ho aza. Anaran'i Jesosy. Amen. Ity tanantsika dia samy mahatonga. Miarahaba anao tonga soa amin'ny anaran'i Jesosy. Faly mahita antsika jiaby. Volagno kely akaikinao tahin-janahary anao. Karahan'izany misy volagno tahin-janahary anao. Fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra. Inoako fa mahatsara anao ny mihaona eto androany. Ary mbola ao anatiny moa tsika ny amin'iny volan'ny fitahiana. Dia mba atoroko kely anao androany ireo fisainan'ny mpandresy. Noho izany ry havana tsy mahomby omby foana fa misy fisainana tao anatin'ny sainy tao. Misy comportement. Anao zany mila manana comportement vaovao zay anao vao mahita fiainana vaovao. Amen. Resahako anao tamin'ny alahady fa isika dia fanahy napetraka anaty vatana. Inona hoy tsika? Dia anao zany ry havana e, manomboka izao e, henoy tsara ity a, anao manomboka izao, somary ialao kely le fisainana hoe olombelona ianao. Fa ndana mba manomboka misaintsaina kely hoe fanahy ianao. Fa mieritreritra an'izany ve ianao? Mba tsapanao ve izany misy fotoana? Fa tsika dia tena izany tokoatrany a! Fanahy napetraka anaty vatana. Zany ianao. Anao zany zao manambady ramosenao iny, fanahy izy iny. Olo misy fanahy. Anao zao manana madamo, hisy fanahy vadinao. Viavy manam-panahy. Amen. Indraindray tsika zanakatsika no ataontsika zany manam-panahy ve zanako io? Mba hainao nefa zany phrase hoe manam-panahy. Misy dikany maventy be zany hoe fanahy zany. Karaha ataonao hoe manana vatana io. Misy dikany maventy be manana vatana, manana maso, manana vava, manana tongotra, tanana. Mihoatra lavitra noho izany ny fanahy. Fa indraindray mahatonga antsika ohatran'ny hoe échouer foana ny fiainana, diso conscient loatra tsika hoe ara-nofo. Tonga saina be anao hoe viavy be fa tsy tonga saina anao hoe fanahy be. Zao nefa tadidio a, reny olona hitanao ohatra hoe manompo sampy, manana tromba, manana ody à gauche à droite, conscient izy, consciente fa spirituel izy. Hoe izy Vehivavy ara-panahy. Antsika nefa namana miantso anaran'i Jesosy isan'andro, miantso Fanahy Masina isan'andro, nefa tadidio conscient hoe ara-panahy isika. Tahin'i Jesosy ianao. Fa mba ndana mba manomboka mahita tsikelikely an'io tenanao io hoe olona ara-panahy ianao. Mila hitanao izany fa tsy hoe ampaherezina foana anao amin'izany. Anao tompony mihitsy mila mahatsapa karaha ataonao consciente fa vehivavy. Tsy mila ampaherezina izy anao kely vao viavy ndraiky anao ndray vao hainao raha indesinao. De karaha zany koa ny lehilahy. Za ve zao tsy mila ampaherezina hoe mbola lahatra ny Davida io. Fantako eh. Dia mba question apetrako, est ce que mba tonga saina ianao hoe ara-panahy anie ianao e? Eto zany mbola tsisy idirana hoe mivavaka sa tsy mivavaka fa Andriamanitra mihitsy nisafidy antsika olombelona nataony ho ara-panahy. Fanahy napetraka anaty vatana. Ary tsy vitan'izany fa nisafidiany nataony mitovy aminazy. Izay ange mahatonga ny Baiboly miteny hoe, Moa tsy fantatrareo va hoy Izy fa Andriamanitra ianareo? Andriamanitra hono ianao. Dia même anaty soratra masina ao misy mianany kely mihitsy hoe. Inona moa hozy izy ny zanak'olombelona no nataonao mitovy aminao? Azonao izy? Natao mitovy amin'Andriamanitra isika. Dia hiteny Andriamanitra, dia hiteny ny Baiboly hoe misy zava-miafina kay aminao eny. Amen. Hitanao izay fahatakarana izay a, rehefa mihamitombo anatinao ao, dia manomboka misy zava-panahy be dia be ho vitanao. Izay anie mahatonga antsika lasa misy famantarana e. Dia voalazan'ny Baiboly hoe misy famantarana manaraka izay mino. Mametra-tanana ny marary, sitraka io marary satria misy fanahy ao anatinao, fanahy manasitrana. Mandroaka demonia, mivoaka devoly iny satria misy fanan'Andriamanitra ao anatinao atahorana devoly. Mbola signe kely zao zay. Fa anao zany isan'andro isan'andro mila tonga saina hoe ary za ty ne sady moitié humain moitié divin. Zay misy fotoana anao mandeha amle ara-nofo ohatranao le tiana iny vao mankany ao le nofo iny. Fa misy partie anakiray indray mila mahatonga saina anao hoe za vehivavy ara-panahy za ty. Lehilahy ara-panahy. Remarquer-ko re fa trano izy koa fa tsy mpitrano olo malaky bongolo. Satria misy fiainana anatin'olona ao. Misy fiainana. Indrindra fa anareo vehivavy tokony tonga saina mihoatra noho izay lehilahy. Ny amin'ny hoe ara-panahy ianao. Aiza nareo ka anao ndray no mahavita mamoaka olona? Anao vehivavy io mamoaka olona, mamoaka viavy be, lehilahy be. Anao vehivavy, 9 mois iza zay anaty kibonao ao, tahin'Andriamanitra daholo le te hiteraka. Izy ke zany efa tsy afaka e. Ary mitsodrano zay bevohoka ke tsisy ho afa-jaza amin'ny anaran'i Jesosy. Teraka soa aman-tsara. Fa nahoana izy? Raha volaniko izy magnano izay, zay ny Tompo ianao. Ka andeha malakilaky kely antsika. Hitanao ny mampiavaka ny olo tsiraikiraiky an, hoe na hoe olo raika-po io, olo kibo raiky, mety mpirahavavy, mpirahalahy. Mety mpiara-miasa, mety promotion tam-pianarana, olona niara-lehibe tam tanàna amina quartier. Fa ny mampiavaka ny olo tsiraikiraiky dia ny réaction anagnany manoloana ny fanamby atrehiny. Anao zao izy koa misy problème na misy fanamby atrehinao, misy karazana examen, misy karazana pression, Mety mandalo tsy fisiam-bola, mety mandalo tsy fahasalamana, karakory réaction-nao? Izany ry havana mamaritra fahalehibiazana fa tsy voantara, tsy muscle. Nolazainy anazy tamin'ny voalohany hoe bout de force, tsy bout de force fa karakory réaction-nao? Sanatria ny vava zany mora tsy maintsy misy amin'olo un jour maheno vaovao ratsy karakory réaction nao atsika ina tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy hare vaovao ratsy karakory réaction nao mety agnatin'ny famille misy olo miatrika olana karakory réaction nao zany mampiavaka olo zay any zao misy olo tsy manambola be mihoatra noho enao izy mila any. Fa anao vao tsisy vola bazary foana anao fa tsy mabango vola. Any zao misy olo tena hoe tsy an'asa, tena hoe sahirana, mahavita midera an'Andriamanitra mimoe. Anao tsy nivalian'ny sipanao fô message-nao fô. Arahabaina rangahy tsy mamaly. Nefa misy olo tsy an'asa. Nendrena sakafo hohanina aby manahira, hofan-trano mampiasy lohany, fa nenao anao lalahy mbola zandrinao io dry ino mampiasy lohany io. Kala izy moa ta pasitera nanao sondage. Il n'y a pas de âge le pasteur. Le aty ny bebe aty. Réaction. Karakory réaction-nao manoloana ny fanamby atrehinao? Efa resako foana zany hoe anao zany mba minoa an'Andriamanitra, ino koa ny ivavahanao nefa anao tsy matoky an'Andriamanitra? Dia tsika mampalahelo be milaza fa mivavaka izy, tsy Andriamanitra tokisan'ny fo pasitera. Za miresaka ty. Isan-davaka esa ino tsy mba ino. Za tonga asiana mivavaka ho anao. Pasitera ndesa izy ty mieritra izy, za tamiany uniforme teny mandeha. Ana maratsy fanahy. Ana mbola manano maraina alina teny manano uniforme. Ia amin'iny tsy raha manana izy mieritra teo. Fombanenao e. Tongava saina ara-panahy. Dia hitantsika amin'izay le fanomezam-pahasoavana ohatranohatrany zao, mety hoe mpaminany, ataova amen. Izy io a zavatra efa naturel anatinao ao fa anao koa tsy nahay namohana azy. Satria hoe zany ny fiainana ara-panahy zany karaha zavatra efa naturel ao. Fa misy kosa lehilahin'Andriamanitra karaha ataonay zany zao, pasteur-nareo mampianatra anareo. Dia anao koa zany izy koa fa mahay raha teteky efa raha fantatrinao koa izy io. Izy koa anao koa zany zao manomboka ampiasain'Andriamanitra kelikely eo, raha efa anatinao koa izy io. Fa zay haina namohana izy io. Karaha ataontsika ray aman-dreny nampianatra zanaka antsika tsika. Anao tsy mahay teny anglisy. Teo foana izy nahay izy. Dia anao na mahay teny anglisy aza teo. Dia mba teny trova tsy hainao. Ah, volagnanao izy koa anao ndraiky mivolagna fa anao tena nampahay teny anglisy zay, nahay teny frantsay zay. Na teny betsileo aby tsy hainao. Fa efa naturel amin'le zaza ve, efa zay mihitsy nanamboaran'Andriamanitra an'le zaza, dia mihalehibe mihalehibe izy. Satria misy zany ny fiainana ara-panahy. Hitanareo mahatonga an'ireny, misy zao olo izy tsy mpivavaka, mety hoe mipetraka ambanivohitra, fa io ohatran'ny mahay ratsy hainao zay. Io tsisy nampianatra, hainy ho azy. Satria ny fiainana ara-panahy zavatra efa ao aminao ao. Miainga avy amin'ilay zavatra volaniko eto hoe fanahy ianao napetraka anaty vatana. Raha imaginer-nao misy fotoana misy olo vao sambany niany izy hitanao, niany nareo mifankahita karaha ty. Fa anaty eritreritrinao any izy hoe ohatran'ny efa nisy tairaka hitako. Tsy mety mino mihitsy ianao hoe mbola tsy nifankahita nareo. Na za ake zao mety efa hitan'le olo efa nifankazatra be taminao reny. Ohatra. Izy iny tsy le fiainanao teto fa iny le fiainanao ara-panahy. Fa satria anao napetraka anaty vatana dia ohatran'ny misy zavatra tsy tadidinao tsara be zany. Zany izy. Fa ny olo jiaby rehefa miala amin'ity nofo aman-drà ty, ny fanahiny mifankafandry daholo. Satria hozy ny bokin'i Jeremia zay hoe, na dia fony mbola tsy ary fady aza ianao hozy dia efa fady. Zany hoe mbola tsy nifankafantatra aby zany papa sy mama, anao fa fantatr'Andriamanitra. Satria papa sy mama vatana andeha nametrahana fanahinao foana, fa io fanahinao fa nisy mialoha ny raha jiaby io. Ny Tompo ianao. Izany hoe anao sy Andriamanitra izany izy rehefa mitrotro ndraiky andro e. Dia tafitete anao izy tekeo. Karaha tsy mihitsy le izy. Vao mifankahita anao sy ny anjely nefa nareo an. Ohatran'ireny hoe collègue ireny. Ohatran'ireny hoe olo efa nifankaela be ireny. Indraindray ary anao manome tsiny na reraka dia takefina nareo dia tsy mivoana satria tonga saina be zay anao rehefa tonga amin'ny tontolo ara-panahy ary hitanao hoe raha tsisy dikany aby re ireo zavatra tsy resinao ireo. Hitanao hoe hay ve zany izay zavatra izay mila maniry tsikelikely anatin'ny sainanao koa hoe fanahy ianao napetraka anaty vatana. Tahin'Andriamanitra mihitsy. Andeha malakilaky isika. Anatin'izay an, tsy possible ianao izay nandanian'Andriamanitra fotoana sady nataony miavaka dia hoe avelany resinao afa-baraka. Tsy possible. Tsy haiko an'izay mahatadidy lesona fa nisy fotoana za niteny taminareo fa anatin'ny vatan'olombelona anao io zao, misy muscle miisa 500, 500 muscle amin'ny vatana. Misy eto, misy partout. Dia avy eo tsy vitan'izany fa misy taolana 200, 200 os. No anaty loha io misy 200, misy le madinidiniky taolan-doha, taolan-tratra, misy an'izany ianao io a. Dia avy eo a, misy an'izay antsoina hoe fibre nerveux zay agnatin'ny vata io koa, misy fibre nerveux zay i karakory zao refiny 11 kilomètres agnatin'ny vatronao zay. Tsy haiko nefany raha refesinanao 1m70 sasany, 1m80 raha farany lava, agnatinao koa nametran'Andriamanitra zavatra 11 kilomètres aketo jusque vonoinany zay koa tsy mody etapana zizao tonga zany ianao jusque mody etapa zany raha napetraka Andriamanitra agnatinao koa daholo zany anao, nefa vola tsisy aminao fa manahirana anao reny, fa tsy mba mahatonga sainanao hoe misy raha komika be, misy raha tsy takatsy saina agnatinao koa io fotsika io a. Ny tempo a, izy manao dum dam dum dam dum dam 36 millions fois isan-taona, 36 millions fois le fotsika midobodobodoboka reny ty moa tamin'ny anao zao moa hoan'izay mbola mitety ny folo renao misy raha ao midobodoboka eo karaha zay. De izy zany rehefa calculena, 36 millions fois par an, de ataova hoe anatin'ny taogno raiky 365 jours, 36 millions divisé par 365, impiry zany izy isan'andro isambola? Tsy haiko calcul ohatran'izany. Izay ny zavatra misy amin'ny vatantsika daholo zany. Ary le nazavaiko ndray mandeha hoe groupe reny ampiasaina vola ndraiky foana fa kale mikohaka, fa ny fonao ny asa tsara fa namelariko hoe avadiky panneau solaire io fa anao tsy reraka. Fahaiza manao an'Andriamanitra zany agnatinao koa misy raha manao an'izay. Amen. Misy le hoe veine, artère, veine capillaire agnatin'ny vatagnatsika ao, lalan-drano misy le maventy, misy le madiniky, misy le artère, de misy capillaire. Firozinao isany 100 000 kilomètres izy miala koa lalanan'izy izy any mitadinao misy lalan-drano daholo partout, 100 000 kilomètres tonga lavitra zegny na mba teto Madagasikara tonga zany raha zany. Zany capacité n'olombelona daholo tanatanako aminao zany e, raha nafenina anatin'ny vata io koa daholo zany. Zany hoe anao foana zany efa valeur be tsy fatiary anao foana, valeur be tsy hita pesipesena, tsy efa zave olo magnambanimbany anao, olo tsy nandiniky tsara be izy koa nare fampianarana ty tsy mahavita manambanimbany anao eky, de anao koa zany manambany tena. Tahin'i Jesosy ianao ya. De ny litrana rà mikorina anaty vatan'olombelona nefa tsy henonao aby, mirefy 2 milliards 530 millions litres zegny izy koa ohatra hoe naranana tsy io io zany miforony fo isan'andro izy. Anao zany koa irity re misy raha tsy ority ko ority, de fo le izy mamorona raha agnaty akao sy ny sisa izy zany. Izy calculena hoe firy litre izy fo, 2 milliards 530 millions litres. Tahin'ny Tompo anao nefa tsy reninao. Tsisy zany refa machine nefa vita na vitany vatanao, tsisy misy raha manana lela karaha anao any fa araka le tsiron-kanina fo tsy mahay mivola. Misy lela omby, misy lela piso, marobe raha fantanao misy lela hatramin'ny amanitena, fa tsiron-kanina foana regny nenjany. Raha maha kofinazy budget izy matavy. Amen. Ary tsy vita zany, mahay teny gasy sasany, mahay espagnol, mahay chinois, mahay anglisy, mahay, oh oui, miaina karakory loatra. Ny vorogno samy vorogno zao mety mahay mifampiresaka fa iny fogna haikany. Anao na hafindra firenena anao, hainao koa firenena tenin'olo akany. Zany ihany mba napetrak'Andriamanitra anaty fo. Zay havana ny zavatra mi-se baser anaty saignan'ireny olo fantanao hoe manjary regny. Amen. Ny olo tsy manjarinjary foagna fa matoky tegna. Zay vao tonga fanjariana. Matoky valeur. Fa tsy hoe zany fa raha anatinao anao beurre io fanjariana mitonona. Fa ny olo manankarena tsy mitaonina ambany mandeha bazary fa samy mivarotra kolo. Izy tsy manambola. Mahita diso zay fa tsy mety 400 mille tonga aminah eto izy. Le fatokian-tenany zany maventy be. Fa anao na mba godrogodro tsy anontaniana izy tsy tonga vola. Fa io Tompo anie io olona io io e. Toe-tsaina. Na io fandroahana devoly io. Izy koa anao mantamanta saina io tsy mivoaka. Fantany ianao hoe ee oviako izy teo mivoaka. Azy kely aloha izy re, herika tokotrany. Antsovy dada. Antsovy pasitera. Toe-tsaina. Dozy devoly antsovy. Misy raha zany rehefa tsy eritreretinao fa i sainao iny mikaonty maventy be satria akao le mahafanahy anao, akao lalambe imboany miseho. Betsaka anefa ny olona mivavaka fa tsy hainy mi-exploiter sainany. Anao nefa vao tsy hainao mi-exploiter sainao, mazava ho azy tsy hanana idée enao. Na mba le farany kely karaha ty. Ino nefa nefa misy mivadika harena io idée. Ohatran'izao zao tianao vola, idée ny vola. Fa tsy hoe nagnano fohafoha masina, idée. Anao zao lasa be programa, idée no mivadika programa. Anao zao lasa mahavita zavatra be da be satria nanana idée tamin'ny zavatra be da be. Mazava aminao ve raha tiako ampitaina e? Ya. Zay ilay izy havana. Mbola zavatra tsotra kely izy atoroko ankizy anio. Ary mba ndany za manomboka ny any. Mba tongava saina fa tsy olo fatanitany zany ianao fa olo misy fagnahy. Amen. Dia ndana mba miaina zava-panahy. Ndana mba midira lalindalina amin'ny tontolo ara-panahy. Fa ny anay anao io ara-nofonao io foana ataonao izay ranomasarotra anao. Tiana paraky izy mandrokaroka. Tianao misambatra izy besonoka. Tianao ino izy ataonao izay raha tiany atao ataonao. Fa le fanahinao tsy mba mihaino anazy raha tadiavina. Dia tsy mahagaga le ara-nofo be amizay manjaka. Inona moa mitomany anany isan'andro ty azo lala zany fa dia ny haniny mba azo lala toto anjara potety zany anarana anao kely amin'ny anjely finaovana ny anjara potety dia zany koa raha masina anatinao ato tsary manetretra raha hafa izy vao milamiko zany fa tsy haiko raha tadidinao zay tsy mandalo anaty sainao. Izay tsy maharesy lahatra anao, izay tsy mahatonga saina anao, tsy mitranga anao. Tsy mitranga anao. Ino no mahatonga saina anao? Dia izay ny zavatra hitranga. Nisy fotoana re mbola, tamin'izany za mbola tsy ilay mpivavaka re. Fa lay mbola jagorako koa. Dia manano sangisangy amina bandy akama. Dia nisy toerana anankiray nandehananay, dia niara-nikoragna takeo. Dia tamin'izany moa tegna na dia mbola kely ary fa misy miteny, anao lesy mahay raha hafahafa lesy le zalahy ty lesy. Ino zany nataoko sangisangy akory za anjavony zao na? Nilefa daholo ny raha. Raha elan'ity anjavony. Raha loatra. Donc misy raha karahan'izay zany rehefa amintsika io. Misy raha tsy takatsy sainao. Misy fotoana ianao e, ohatra zao hoe misy fotoana anao te hisitrika, misy fotoana tena tianao hisitrika. Dia reninao mihitsy hoe misy force manitrika anao. Eo rehefa andeha manjary amin'ireo dia indesiko tonga tomobile dia any. Dia mba misy olona zay tsy tianay ahitanay. Akory problème de efa akory. Dia tsy haiko nareo raha tadidy koa nisy fotoana zay a. Tsy haiko taiza moa za io le nitsenenareo tatsarivasy io. Ka nisy raha hainy voilà. Io moa jereo mitsena latsarivasy nefa zay mbola latsarivasy. Zay miorakoka be ary zay tsy hita. Tadidy moi zay fa fampirehana tato mba tadidy an'izany. Dia zany le zay eo zany no tahotra ty tonga dia tsisy micro, tsisy mivol ty. Sasany ataonao magnanihy tsy mamaly. Tsy zany ariako drapeau kely zay. Ty zavatra zay eo anao. Ohatran'ny hafa ndraiky masoko. Agnatinao io zany indraindray a, adinonao fa misy raha mampamafy be anao zay. Non, ohatran'ny zao misy fotoana anao mivarotra tena zay nivolagnanao ohatran'ny mividy foana tsy hoe mivarotra. Miasa le herinao. Misy olona tena tsy eritreretinao hanome rano kely foana ohatran'ny tsy hainao zay anao to dia matoky tegna be zay dia mahazo ranon'io olona io. Io le ara-panahinao io. Fa izy iny indraindray ohatran'ny karaha matahotaho hely zay foana. To dia tsy asanao anao. Tsy atakalonao 200 koa. Tsy atakalonao 10 koa. Ohatran'ny matahotaho kely zay dia any ndraiky elaela koa dia ohatran'ny miverimberina kely zay nanaona karaha ohatran'ny hoe an dia ahoana? Da mahasintra aho. Da mahazo tonga ohatrany aho. To dia hitanao mitranga ilay izy. Fa adinonao adinonao ilay izy avy eo satria anao tsy miasa anao loatra zava-panahy zany. Izy koa lalàna indray dia salonao. Na misy azy ilay vola miverina firapapany. Dia rehefa izy miregrette nefa ny assez. Ireny no tena mampiasa lohantsika. Tahin'ny Tompo ianao. Fa ndana mba saintsaino kely ity raha volaniko niany ity. Re hitanao ny tantarako an'ireny zavatra maromaro ireny. Mba hahatonga saina anao hoe vous êtes miraculeuse. Tahin'ny Tompo ianao. Amen a. Misy zavatra ohatran'ny sac madinika izay agnatintsika akao, agnaty poumon. Anatin'ny avokavoka izay miisa 600 millions. Madinika tokoa, 600 millions isany. Ireo no mi-filtrer oxygène mahatonga anao afaka mihaino normal io. Dia lasa karaha mihaino karaha olo jiaby anao. Izany hoe anao mitsangana foana zany efa valera. Mpandresy. Amen. Fa ny zavatra anankiray a, mila apetraka antsika anaty lohanao fa ireo olona izay lazaina hoe tafita, mahomby, manankarena, manjary hoy isika. Tafaboaka. Tsara chance satria ny voany fivolanana mbola vony 10% ny cerveau izy niasa. 10%. Ny fa de zay no tonga an'Andriamanitra am taloha. Raha nenjanenja anao 10% ny anao fa zéro virgule firy eky. Zovy zao a Madagascar eto mba fantanao hoe farany manambola ohatra. Azo tonony edy e. Misy fivolagna fa haiko ny tena volabe. Renin'olona io. Zovy no hitanao, ohatra hoe raha mijery tsika zao international, malaza be ny anaran'i Bill Gates. Ankoatran'izay hoe Elon Musk sy ny Mark Zuckerberg. Reny, mbola vao ny 10% des cerveaux ny azy zany. Dia anao nefa nitady hiteny indraindray hoe za ratsy vintana, za zao. Tsy anao ratsy vintana fa ilay mampiasa lizilizy tsy hainao, mampiasa babakinao io. Io tsy hainao. Ny sasany raha boboan'ny toaka foana be donto. Eh! Miaraka zany ony. Donto. Rony bakeo patsa miaro anamby. Tsisy nutrition. Zay no fanao. Za koro walibro babak hiasa. Tsy afaka miasa izy raha toujours tsy afaka. Io Tompo anie ianao. Ireo zava-misy amintsika daholo zany rehetra rehetra tantaraiko io. Dia indraindray zany na amin'ny anatina fiarahamonina aza mifanapetipety. Sasany vao miteny hoe any Antananarivo zay no oh marina be. Mba izao tamintsika tamin'ny tany perte Antananarivo. Anao ratsy hoe. Nefa le za zany mba miteny hoe za hianatra Antananarivo. Anao ratsy hoe ianao. Miaraka amin'ny masera koa foana anao. Mbô tandrignesy koa hianatra Antananarivo anao. Oh, ho aiza? Tsy raha misy vola boky be tandrigny zay. Anaovy ny tantara fô ho an'ny fa maro fa zara tsy azo versena ty. Za re zanako reo no misafidy eto sasa zany mianatra Suisse zany ah bon mazava tsy raha magnefa vola magnano ah bon. Sasany ah zana zany ho any an'Amerika ah bon yes ataoko milisy am-piasa. Tsy izany no tohizana boky mankatò. Sasany vao miteny raha maventiventy zany, mafy be manao petsy any petsy. Efa bedy. Misy amintsika ohatran'izany toetrantsika. Mila miova anao e. Ataovy lamy moramora io lazainao io. Mila miova anao. Vao notantaraiko an'ireto zanako ireto vao tsy ela. Za tamin'izany feno 18 ans. Dia zay anefa vao ony ambanivolo. Eo za tamin'ny papako hoe za ho'a tsy maintsy hagnano anniversaire le maresaka e. Fa ahoana moa? Zany ahoa zany ilay lehilahy matoa e? Oh lahy e! Nanignaina ny vola. Andraso e! Handratra ny tananay. Zanak'omby moa nanana karaha ty. Ha! Dia avy eo nazavaiko anazy. Mba hainao zany fa manana dokotra firy za? Dia miaraka 50 amby 100 eo dia efa azo. Firy zalahy mitarika? Dodona rehetra mba dodona izy. Hainao zao fa koza? Hainao zao misotry zao miaraka. Isany indraindray misy amintsika ray aman-dreny io an. Zavatra mba nianarana ray aman-dreny izy ity. Zaza vahiny tsy karaha jiaby nare taloha. Heverinao mbola mandeha mbalakovitra anaty ala foana izy. Tamin'ny fahanaremany ka hovitra. Re tsy mahay manika hovitra zay. Hovitra zany ravinala io. Zay ravinala io, agnatin'izy io koa misy minofony fotsifotsy zay, hovitra zany. Manjary ataonao mazava izy no mangidy e. Misy tena mangidy tsy tiana azy. Manjary jambon zay no tsy tiana anao fa. Hovitra. Hain'ny Tompo ianao. Dia lasa mitady feranao hoe karaha anao koa zany io. Fa rehefa zany hoe mitantara blay keo fy fiainana ty tompoko ara-panahy. Izay tsy zakan'ny sainao tsy mitranga aminao. Izay tsy zakan'ny sainao tsy mitranga aminao. Io zany rehefa na raha atahoranao io ko tsy tahoranao io tsy mampaninona. Jesosy. Fisaina. Ireny ilay lazain'ny manam-pahaizana sasany indraindray ilay hoe effet placebo. Ny effet placebo a, misy eo amina tranga karan'izao. Nisy taona nisy pandemie tany ampitan-dranomasina. Aretina andringana. Io tonga dia nahafaty olo maro mihitsy, olo tanàna araiky maty. Dia nanao expérience ny manam-pahaizana. Dia nahita fagnafody. Nahita fagnafodin'ilay aretigny zany. Sitrana dia nozarainy salle anankiroa ny marary. Sasany amin'ny ilany tato, sasany tamin'ny ilany tato. Dia vao namena fagnafody ilay tamin'ny ilany tato an, tonga dia sitrana. Vao nareny an'ilay sitrana ilay marary tato mbola tsy namena fanafody efa ampahefa-jareo efa sitrana daholo. Fisainana. Azonao? Ndana manao misy fotoana ohatra anao zany le ahoana re zany le manazava kely anazy. Ohatra anao zany amina toerana maizy. Hum? Ka mety renao ohatran'ny hoe fenofeno zao ny vatanao, indraindray tsy hay ohatran'ny misimisy rivotra zay. Anao amin'ny toerana maizina. Ndana mampirehitra fahazavana tampoka mandray ny kintana. Ito ohatran'ny hoe ren'ny vatananao zany hoe mazava eto. Dia misy effet ny amin'ny vatananao eto. Dia misy zavatra libéré ho azy zay aminao. Hain'ny Tompo anao. Dia inona amin'izao izao nataon'ilay manam-pahaizana? Nanamboatra comprimé mitovy tamin'ilay nampanovana olo tato izy. Fa paty fotsiny. Tsisy dose. Namela an'ilay narary tamin'ny ilany tao. Sitrana tao ilay marary. Satria ny sainy izany natoky fa nahazo aody mampahia. Hain'ny Tompo ilay. Mahita filazana aminao hoe izay tsy maharesy lahatra anao e. Tsy mahomby anao. Dia iny no ilana amin'ny ialana amin'ny antsoina hoe familiarité rehefa manana olom-pahasoavana anao na manana lelan'Andriamanitra na manana prophète na manana père spirituel, aza mi-familiariser aminazy. Hoe nareo misy mifankahita dia mifagnanodona. Familiarisé. Satria tsy mi-considerer-nao izy na dia maventy be karakôry ny fahasoavana anatiny ao tsy mimpita aminy. Zay nahatonga an'i Jesosy a, izy koa ta Jerosalema hono izy tsy mba nisy fahagagana firy nataony tao. Tsisy. Fa rehefa lasana tany hafa hono izy, mahavita raha maventy be. Mahavita zavatra goavana. Raha toa dia inona izany e? Misy olona nefa na amin'ny téléphone fotsiny izany no mivampitaona ny sitrany izy. Amin'ny téléphone. Sasany mitandregny radio iny nefa matetika le mandeha amin'ny radio indraindray misy rediffusion. Indraindray fotsiny mba misy en direct. Zavatra efa nandeha ataontsika hoe firy taona passé, tandrinesana olona amin'ny radio fa misy olo marary sitrana amin'ny radio. Misy olo voatahy amin'ny radio. Firifiry izy nareo ireo vavolombelona miantso anah amin'ny téléphone. Hoe misaotra Pasteur ny amin'ny fisian'ny fampianarana ataonao amin'ny radio ity. Zao nisy fotoana hono mivavaka karakara aminazy, za teneniko tsy mahazo olo ino izy. Efa ao zany vao. Ary raha dinihina zany ny mpinontsika le ivelany any fotifoty zay ny anariny. Ny olo mino an'i Jesosy aty Ziona zany. Maro mihoatra lavitra noho tsika mandeha l'église akany. Misy olo maventy manantena akaiky zany firaisana misitrika. Mitandregny kofa taona amin'ny 5 mandraigny efa tsy miala ambody radio zalahy. Vao taratara raha efa takona azy misy magnantso. Ya, misy magnantso. Dia magnantso am, jerenao jereo magnantso ny firy amin'ny 5 sasany mandeha. Dia le mafaritra be an-tegna dia aiza moa nare zany? Ah bon, izy mbola tsy mandeha kay radio. Taty afara vao fantako daholo amizay zany eh reto le mba mody tsy mino tsy mino kay mino radavy ihany. Tokony mankaikalay manomboka eh. Sasany manatona: "Tata, tata, papa, anao mare laza-baola anao zany zao raha mare hoe 10 milliards zay dinao zay anao nanino hoe anareo matertera sase magnidina rey. Fa mbola ireny le daera valise koa zay de mbola zaka. Misy raha izany zay mbola tsy zakatsika. Imaginez fa misy zao vehivavy, misy lehilahy tsy mahazaka mahita vola be anaty paosin-dramose. Ohatra izy zany zao nisabasaba kely de nahita popopopoka be. Mimonjoko ndraiky izy mahita raha. Mimonjoko. Zany io dia asio anah fa raha jiaby. Tsy mba mioramorana kay vao zavatra aloha mahita raha magnano anah fino ny place. Dia mioramorana za. Eh izy tsy mbola herinandro zao mioramorana tsy mbola. Fa tsy délire. Alors biby zay légal tsy digninao. Tout daholo. Anao tsy mahita an'izay nefa nalana alina. Nahita an'izay ianao lahy reo tsy nareo lahy. Tsy digninao. Mampitodiha kely amin'ny akaikinao ray aman-dreny hoe ino no raha mba digninao. Mety misy dada zao maneno ilay zavatra ampianariko an'izany, za efa karatrana ny zavatra. Tsisy mifarany ianao mahay mivavaka be ny fisainanao tsy avance. Tsisy mifarany. Hoe nahoana hoy ndraiky hoe vavaka za aloha hatrany koa fa mba gofigofy e. Tsy mandalo fa ilainao raha mateviny be karanjany. Mamoise anao izy magnala raha jiaby akao. Zakanao ve? Jereo ny sasany akanjo anazy ilay farany tsara tsy ataony satria tsy zakany. Jereo mbola ho ela keo vao mahazo karaha ty. Tsy zakany. Eh, hitanao manko hoe anao mihitsy moa izy. Sasany zany kiravaka ka tsy be manao fanidin'olona fiadiako zany ilaina zany nefa tsy fantatra. Tsy misy aretina hoe tsisy rendez-vous fa fa izy de fa izy. Za de mahatonga anao mba ho taotao volamena eny ana. Raha mbola vadiko raha ia ataovy père misy tsy faly mahita izy reo ia. Hanao koa maty ve rahalahy Malbono? Ino tsy nataoko anazy? Fa anao zany be calcul be ny sasany zany na mba fananan-karena zany mbola tsy hita, loko mena aloha mba atao vita. Tsy haiko ino koa mbola tsy hita, tarehinao mba atao vita. Sasany nareo na mba hikopikopy ty tarehy ty e. Satria zany no izy no manao izany iny. Zany raha tsy an'iny. Formaté anao ny à l'aise moa anao. Ataoko izy io nefa aloha tsy maintsy formaté. Satria misy formatage na fampianarana. Tahin'i Jesosy ianao. Mba soyez miavaka nefa. Amen. Mety samy mbola samy sahirana fa anao sahirana miavaka. Mety samy mipetraka ambanivolo fa anao ambanivolo miavaka. Mety samy chômeur fa anao chômeur miavaka. Tsy haiko ino koa. Miavaka. Mba miavaka re ianao. Inona no mampiavaka anao? Atomboka tsikelikely io. Fa io tsisy hoe tonga zavatra latsaka avy an-danitra io. Comportement. Zay mampiavaka olo tsiraiky raiky. Karakory fiatrehanao fiainana? Anao zao raha mitantarako raha atrehako ilefanao. Renditionnement, pasteur, azafady. Nefa za mbola mahavita mitandregny anao. Milahatra anao ndraikindraiky. Raha mba fantatrareo moa jalousie le hira mampisinao plafond. Anare le miteny hoe mivavaha na mpapafaka za koa le misy raha mampilisy ambavaka ndraikindraiky. Comportement nao manoloana ny zavatra atrehanao, izany no mamaritra fahalehibiazanao. Zay mahatonga sady nareo zany mizara téléphone fa fivoaka trano e, mba alana mitaozy, andeha hivoaka anao, andeha hiseho amin'ny fiainana, hiseho amina vola. Misy vola anie mahita anao ny paozinao tsy mampazotozoto anay. Misy asa iny mifanena aminao, hoy izy raha manan'ino reo zay andeha any zay vao. Misy vadiana mifanena aminao an-dalana eny, mba mahita raha ilay nanao tsy mibango izy. Tsy haiko misy ino be da be. Anao zany rehefa le hivoaka an-trano le hiseho amin'ity fiainana ity no ataoko resy lavitra izy mahita anao. Amen. Na dia mbola mpianatra anao, na dia vehivavy tsy manambady anao, na dia lehilahy tsy an'asa anao, karakory ataonao miseho amin'ity fiainana ity? Somotra tsy afaka. Hafa ndraiky le manangan-tsôbotry iny manko misy olo fa tiany atsangana izany. Chacun son choix. Tahin'ny Tompo ianao. Fa anao ilay tsy mpanangana izy io. Sasany manangana hatramin'ny valikely. Iny ve nentinao miseho fiainana? Iny mampiherinao fofopofo anao tsy hainao fandeha iny ndesinao miseho fiainana. Misy boky izy tonga anao jusqu'à am-piangonana. Raha masisisisy hely foana izy. Vao vintry no ndray aho. Azo miala mivavaka. Misy olona efa masisisisy fotsiny ianao. Izany ny anazy fisehoany amin'ity fiainana ity. Tompo, azo rano ny fatrinianao ihany. Tahin'i Jesoa. Tahin'ny Tompo ianao. Karakory fisehoanao amin'ny fiainana? Anao olo namboarin-Janahary valeur, manana ny maha izy anao. Ho an'izay natadidy lesona izy tonga zany tena niteny tamintsika hoe soyez toujours frais dans la vie. Sainao atao frais, andro torimaso tsara anao amin'ny alina frais anao amin'ny fotoana. Manaova madio tsara frais. Amen. Vavanao frais. Tsy maintsy mba. Fiainananao frais. Teneno amin'ny rehetra est-ce que vous êtes frais? Air ny sasany efa raraka amin'ny raha tsotra io ka. Nefa hono misy te ho andeha ary iny, te ho lehibe, te ho goavana, te ho zao e. Tahin'ny Tompo ianao. Ino daholo zavatra zakanao. Za nefa misy namako zay a. Zay lahy miaraka ny invité ny invité ny olo maventy andeha restaurant. Hozy olo maventy io hoe ho any daholo zay zakan'ny lesany. Fa za androany mampirevy an'i lesany. Amboariko ny paoziko. Azafady zay, anao ny invité-na io, za ihany ranadahy e. Alaiko tongotra na nampiakariko amin'ny loka. Mimoimoka ny fa ahoana ny toerana dahy ty karaha atao. Aleo mija mangina vavanareo hoe ino zany invité-nanahy. Vous êtes invité quoi. Sasany invité-na zany mbola miafiafy. De ino zao no ataon'le namako anakiray, ananjy no misy vola olo izy io.